ho amintsika rehetra mandrakariva ny ny fahasoavana. Faly miona amintsika rehetra indray eto am-pandiniana ny tenin'Andriamanitra. Anio isika dia andinika ny Marka toko fefatra ambin'ny folo andininy roa amby telopolo ka hatramin'ny andininy roa amby dimapolo, izay ahatsiarovantsika ny alina farany teo amin'ny nofo izay ny ainany tompo tetỳ-tany dia izy tao Getsemane izany. Alohany amakitsika sy andiniantsika fahamarinana tokony horaisintsika indray avy amin'izany dia mbola iara-mivavaka. Manolotra ho anao ny fisaorana eram-po eran-tsainy eram-panaza iray io, noho ny famindramponao sy ny fitiavanao ka nahatraranay izao fotoana izao indray, ary anomezanao anay fotoana ny fomba ahazoanay miaraka miay noho izany teninao izany, na ao an-trano izahay, na ny am-pandehanana izahay, na eny am-pivarotana izahay, na eny an-tsena izahay, naiza naiza misy anay, isaorana ianao indrindra tompo izany. Hamaky izany teninao izany ary izahay mpamonjy eo. Taintsaina ny alinjalijalinao tetỳ an-tany, raha tsy maintsy niala teo amin'izao tontolo izao tao amin'ny nofo ianao, hanolotra ny ainao isolovinanay. Tokafo ny sainay ry tompo, andraisanay izay fampianarana avy aminao indray, fahalalana zavatra ny ainanao noho ny fitiavana anay, zavatra ny aretanao noho ny fitiavana anay. Dia hitondra fanavaozana sy fanovana ho an'ny fiainanay koa izany, mba ho tanteraka eo aminay ny hoera misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy. Mianaranao no ivavahanay ny tompo alanay io. Amen. Marka toko fefatra ambin'ny folo andininy faharoa amby telopolo ka hatramin'ny andininy faharoa amby dimapolo vakintsika amin'ny anaran'ny tompo izany. Ary tonga tany amin'ny sahaza atao hoe Getsemane izy, dia hoy Jesosy tamin'ny mpianany, mipetraha eto ianareo mandra-pivavako. Ary nitondra ny Petera sy Jakoba sy Jaona izy, dia tsalandona sady ory indrindra. Ary hoy izy taminy, fadiranovana loatra ny fanahiko io toy ny efa ho faty, mitoereto ka miareta tory. Ary nony nandroso kelikely izy, enekohoka tamin'ny tanika ny vavaka mba hialany izany ory izany aminy raha azo atao. Ary hoy izy, abaraiko zavatra rehetra hainao, esory amiko ity kapoka ity, nefa aoka tsy ny sitrapoko anieno atao fa ny anao. Ary avy izy ka nahita azy ireo matory, dia hoy izy tamin'ny Petera, ry Simona, matory va ianao? Tsy mahazaka ny aritory na dia ora iray ihany aza va ianao? Miareta tory ianareo ka mivavaha, fa tsy hidiranareo amin'ny fakampanahy. Mety ihany ny fanahy fa ny nofo no tsy manan-kery. Dia lasa indray izy ka nivavaka nanao ilay teny teo ihany. Ary ho nivery indray izy dia nahita azy matory, fa efa nilondolondo ny masony ka tsy hitany izay avaliny azy. Ary avy fanotelony izy dia nanao taminy hoe, matory iaraka itinika miala sasatra ianao. Aoka izay efa tonga ny ora, indro ny zanak'olo nahatolotra eo an-tanan'ny mpanota. Mitsangana, andeha isika, indro efa akaiky ilay mamadika ahy. Ary niaraka tamin'izay, raha mbola niteny izy, dia avy Jodasy, isan'ny roa ambin'ny folo lahy sady nisy vahoaka niaraka taminy nitondra sabatra sy langilangy, narahy ny lohan'ny mpisorona sy ny mpanora-dalàna ary ny roa olona. Ary ilay amadika azy efa nanome famantarana ireo ka nanao hoe, izay oroako no izy, tambory izy ka ento fa aza vela ho afaka. Ary rehefa tonga izy dia nanatina an'i Jesosy niaraka tamin'izay ka nanao hoe, rabio, dia nanoroka azy izy. Ary ny olona nanintsitra ny tanany taminy ka nisambotra azy. Ary ny anankiray tamin'izay teo anilany nanatsoaka ny sabany dia nikapany mpanompo mpisorona be ka nahafaka ny sofiny. Ary Jesosy namalika nanao taminy hoe, mivoaka mitondra sabatra sy langilangy sambotra toy ny sambotra jiolava ianareo? Teo aminareo isan'andro aho nampianatra teo kianjan'ny tempoly, nefa tsy ny sambotra ianareo, fa mba hahatanteraka soratra masina izy. Ary samy nandao azy izy rehetra ka nandositra. Ary nisy zatovo anankiray nanaraka azy
ka lamba ariry madinika fotsiny ihany no tafiny, ary hosamboron'ny olona teo izy. Tena velany teny aminy ny lambany ariry madinika ka nandositra ny tanjaka. Ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana teninao ny fahamarinana. Mifanahy mpanazava, miandrandranao Zahay, aza elany fahatongava, tao mifanahina, mba ho fantatr'ay mazava, zay lazay ny teninao, ale fahamarinana dimy no hotsongaintsika indray a avy amin'ny fampianarana tokony ho raisina amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Tsara aloha ny manamarika ariavana, tsara ny manamarika fa zao nanjon'ny tompo hitako Getsemane zao no isan'izay mafy indrindra teo amin'ny fiainany, ary fahamarinana dimy no nitsongaina avy amin'ireo zavatra rehetra ireo. Ny anankiray voalohany de ny hoe laniny tamin'ny vavaka ny alina farany ny ainan'i Jesosy teo amin'ny nofo, laniny tamin'ny vavaka. Getsemane hoe tsy de lavitra mihitsy any Jerosalema ny misy azy, fa eo ampotiny tendrombohitro alivany misy ny loasahan'ny Getsemane, ary raha miara raha mivoaka avy eo amin'ny vavahadin'ny Jerosalema ianao a mandalo ny loasaha Kidrona de mity amin'ny loasahan'ny Getsemane miakatra amin'ny tendrombohitro aliva, tsy mihoatra ny lalana 20 minitra avy eo Jerosalema ny makeo Getsemane. Tsy lavitra io, ary ny zavatra zay atserovana azy ny indrindra atserovany hoe Getsemane io dia ny alina farany lany Jesosy teo amin'izany sahany Getsemane izany. Inona nefa ny nandaniny azy? Vavaka, satria miampitso arivo izy no nombohana tamin'ny hazo fijaliana sy alevina. Vavaka hoe zavatra anankiray mahavariana ny olona, ary mpandinika ny tenin'Andriamanitra de ny hoe Jesosy ane ka lazaina hoe Andriamanitra, ka nahoana ary izy no mivavaka? Safady, nahoana izy no mivavaka? Andriamanitra mahery rainy mandrakizay andrina ny fiadanana, zany ny filazany Isaia azy amin'ny toko fahasivy andininy fahavalo fa andininy fahadimy. Ka nahoana izy no mivavaka? Ny antony ryavana rehefa tonga nofo Jesosy, nofoanany mihitsy ny tena no voasoratra fa tonga nofo izy, ary rehefa tonga nofo izy dia nanjary Adama faharoa mila mivavaka tamin'Andriamanitra ray. Rehefa tonga nofo izy, ary zany dia tsy afakory fa modely tsara ilay tahaka ho antsika. Raha vao hanomboka ny asany izy amin'ny Matio toko faefatra andininy voalohany ka hatramin'ny siny andininy faharoa dia hitatsika fa nitokana tany an-tendrombohitra izy, ary efapolo andro sy efapolo alina nitokana ny vavaka fotsiny. Nilainy zany satria tonga nofo izy. Amin'ny toko fahaenina andininy faharoa ambin'ny folo dia mbola lasa tamin'ny alina izy, lasa nitokana tany an-tendrombohitra ihany koa ivavaka. Tao amin'ny tendrombohitry ny fivantareny, Lioka toko fahasivy andininy fahavalo amby roapolo, mitondra ny mpianany telo amby rahalahy izy tokana any an-tendrombohitra ivavaka. Vavaka na Jesosy aza rehefa teo amin'ny nofo izy dia nampiseho fa ilain'ny olombelona nofo teny ho tonga olom-bavaka. Ary hatramin'izay dia toro lalana ho an'ny rehetra ny mivavaka. Misy ny olona milaza hoe vavaka ve dia avitazy, vavaka ve dia avitazy. Raha avoaka angamba, raha avoaka ny fahatserovana ny tranga zavatra nitranga teto amintsika tamin'ny taona roa sy roa arivo, ka jerena ireo
renim-pianakaviana, raim-pianakaviana, tanora, zaza, ny vory, inona ny natao nandritry ny volana vitsivitsy? Vavaka, vavaka. Ka na Jesosy aza ny vavaka, dia isika ve dia avy itazy tsy miaraka amin'ny vavaka? Io targetra rehetra tao io tsy miaraka amin'ny vavaka ve dia hatanteraka izany sika? Laniny tamin'ny vavaka ny alina farany ny ainan'i Jesosy teo amin'ny nofo, ny alin'ny Getsemane io. Famarina faharoa, ny vavaka vokatry ny fony izy nefa nanaiky ny sitrapon'Andriamanitra. Ny vavaka vokatry ny fony izy nefa nanaiky ny sitrapon'Andriamanitra. Raha io raha azo atao hoe sory amiko tika poko ity, nefa aoka tsy ny sitrapoko any no atao tany anao. Mpandinika soratra masina, mijery ny ma Andriamanitra any Kristy, vision, zavatra hitany ao amin'ny fanahiny, dia mety tsy hitantsika olombelona. Dia zao hoy ilay mpanompon'Andriamanitra iray nanazava hoe fa misy kapoka feno fahotana maharikoriko teo anilany. Ny fahotana zao tontolo zao zao tsy maintsy sotroiny tao anaty kapoka tsy hita masotsika fa hitany tompo, hoy izy mieritreritra mamina vy. Dia zao ny tenin'Andriamanitra taminy hoy izy hoe raha tianao ny amonjena izao tontolo zao, io ny fahotana zao tontolo sotroy io, raha tianao ny solovoina zao tontolo zao sotroy io. Nefa hoy izy ilay mpanompon'Andriamanitra hoe dia naharikoriko an'i Jesosy io fahotana io, dia nataony hoe raha io raha azo ataony amin'izany izao tontolo zao tsy sotrany io kapoka io aho, esory any io. Nefa aoka tsy misy kapoka ty azo atao hoy ny raiko tsy maintsy sotroinao ny kapoka raha tianao ny amin'izany zao tontolo, satria izany ny sitrapon'ny ray dia no sotroiny. Ny otany zao tontolo zao dia nanjary raha mpanota ilay raha marina tao amin'izay ny diovin'ny fanahy masina, dia novonoiny izy. Ary ny rano teo amin'ny azo fijaliana raha nalatsaka no manam-pirofo da efa maty ny ota ry havana. Indraindray hitantsika eto fa na dia Jesosy aza nahazo valim-bavaka sia tamin'Andriamanitra ray, esory amiko ty kapoko ity, izany ny tena sitrapoko, izany ny tena faniriko, esory ty kapoko ity raha eo, fa tsy zakako ny tondran'io fahotana be io maharikoriko any fahotana. Nefa eo Andriamanitra hoe tsia, raha tianao ny amonjena izy mino, dia tsy maintsy maty ianao rehefa avy midioka fahotana izay nalana avy amin'izao tontolo zao ho eo aminao. Ary dia novonoy ny alazanak'ondrin'Andriamanitra manaisotra ny fahotany zao zao, nahazo valim-bavaka tsia Jesosy ary nanaiky ny sitrapon'Andriamanitra. Eo amin'ny fotoananao koa, eo amin'ny fiainanao, mety mitrangy zany zavatra tena mahatery anao hoe Andriamanitra, raha azo atao zao, raha azo atao dia tiano ataovy, raha azo atao dia vontseho amin'izao, valiny anefa tsia, dia anometinan'Andriamanitra avena. Eo amin'ny voalazan'ny Paoly raha nahatsiaro ny fiainana izy zavatra rehetra dia miara-miasa azotena na mahazo valim-bavaka tsy azy ianao amin'ny fotoana sasany, raha tena zanak'Andriamanitra ianao, taroy fa Jesosy aza nahazo valim-bavaka tsia eo amin'ny fiaina. Kanefa izany nanandratan'Andriamanitra azy ho tompo sy Kristy rehefa nanaiky teniny. Raha ianao no manaiky teniny tompo, valim-bavaka avy amin'ny tompo eny ary tompo, rehefa izay indray ny sitraponao manaiky aho, dia ho hitanao fa ny zavatra rehetra miara-miasa sozaitean'Andriamanitra. Ny ainan'ny Paoly zany ary iainan'ny zanak'Andriamanitra maro zany, ka raha sendra mahazo valim-bavaka tsy ianao, aza milaza hoe tsy ti anto, manana programa eo amin'ny fiainanao amin'ny mandrakizy. Fahamarina fahatelo, vavaka hoy Jesosy ny fiadiana hoeto mandresy ny nofo. Ny vavaka hoy izy fiadiana hoeto mandresy ny nofo. Ny ereta torika amin'ny vavahy ianareo mba tsy idirinareo amin'ny fakapanahy, valo amby telopolo. Mety ihany ny fanahy
mpani nofo tsy manaky. Betsaka ny olona manam-pikasana tsara, betsaka ny olona manana targetra tsara, tehezaka araka ny herin'ny nofony fotsiny ihany nefa izy. Tsara ny finiavana ao amin'ny fanahiny ao, tsara ny finiavany fa lay nofo namidy ho andevon'ny ota tsy manan-kery, hoentina mandresy hifakam-panahy. Ary fantatry Paoly zany, ao anatiko ihany ny tianao ny tsara hoy, zany hoe ny fanahy ny tianao ny tsara, nefa ny ratsy ihany ny vitako. Inona ny antony? Nofo namidy ho andevon'ny ota ane ty nofontsika ty e. Karaha zay ny fikasana fotsiny hoentina hoe anao an'izao a, anao an'izao a, fa tsy mila ny herin'ny tompo ianao. Mety ihany ny fanahafan'ny nofony tsy manan-kery. Ary izay ry havana no ilaina ny mivavaka. Ary efa ambarantsika hoe na Jesosy aza rehefa teo amin'ny nofo izy dia nivavaka. Ary zany mahatonga antsika hivavaka. Manana proje zao ianao, manana tanjonao kendreny ianao, na eo amin'ny fanjakany zany, na eo amin'ny asanao manokany zany, ny eo amin'ny fiainanao zany, le fanahinao teanao an'io, nefa lay nofinao namidy ho andevon'ny ota tsy manan-kery hoenty manatanteraka izany izy raha tsy mila ny herin'ny tompo. Ary valim-bavaka no azoana zany herin'ny tompo zany. Ary zany no torohevitra nomen'ny tompo, ny nofo tsy manan-kery e mila mivavaka isika hafatry ny tompo zany. Famarinina faefatra. Toy ny sambatra jiolany mpisorona sy ny vahoaka tonga ny sambatra an'i Jesosy tompo. Gaga Jesosy, teo aminareo ny ahy isan'andro izy, tsy naninona ahy ianareo, zao ianareo tonga ianareo misambatra tahaka ny sambatra jiolahy ianareo. Atahoana moa ho izy, fa izao no fahatanterahan'ny tenin'Andriamanitra, fahatanterahan'ny faminaniana. Eny, marina zany. Nampahoriana izy nefa neritenaka tsy nilobava ho Isaia 53. Samborin'ny olona tokoa Jesosy, ary ny samborony tahaka ny jiolahy. Nahoana re? Satria hiaraka ombona amin'ny azo fijaliana amin'ilay jiolahy ma, de ilay jiolahy ho vonjena miaraka aminy, satria manaiky azy na de fe ombony azo fijaliana aza. Manaprofo zany fa tonga amonjina de ny mpamono olona aza Jesosy tompo, tonga amela heloko anah de ny mpandatsa-draza Jesosy tompo. Any amin'ny testamenta taloha, nify solo nify, maso solo ny maso, zay mamono olona de ho vonoina koa. Fa rehefa tonga Jesosy, na de ny mpamono olona aza, nitra teo amin'ny toeran'ny jiolahy mihitsy izy mba hamonjena na de ny jiolahy aza. Ary zany ny fifaliana ho antsika ry hafa. Nitaraina ilay jiolahy teo ambony hazo fijaliana, tarovy azo Jesosy tompo rehefa tonga any amin'ny fanjakanao ianao. Valiny anio ny onanao amitra ny paradisa. Nisamborana azy tahaka ny jiolahy, ary nanomboana azy teo ambony hazo fijaliana tahaka ny jiolahy, de nianam-pirofo fa maty solo voinany jiolahy koa Jesosy tompo. Ary nozany tamin'ny ora mialohakely ny hafatesany. Ary noho izany, inona no fampaherezana ao antsika? Na de sanatry jiolahy azy ianao no mandreza ho hafatra izao, angamba po efa namon'olona ianao, angamba efa nangalatra, efa nandroba, na inona na inona mpangalatra enetsena angamba ianao no mandre zao, hoy ianao angamba hoe za ty efa mpangalatra enetsena foana ny raharahako, za ve mba hovoavelan'i Jesosy ve ny eloko, za isan'andro zao mangary pôzy foana ny ataoko? Faly aho milaza aminao fa raha manatona an'i Jesosy ianao, efa maty solo heloko any jiolahy teo ambony hazo fijaliana koa ny tompo. Na jiolahy ambony latabatra ianao, na jiolahy eny an-tsena ianao, raha manatona an'i Jesosy ianao, efa maty ny solo heloko anao teo ambony hazo fijaliana izy. 2 arivo taona lasa zay, manana anjara amin'izany famonjena izany ianao raha manao tahaka ilay jiolahy teo ambony hazo fijaliana hoe mba tsarovy avy Jesosy. Fahamarinana fahadimy farany, nandao azy ny mpianana rehetra teo amin'ny ora sarotra. Nandao azy ny mpianana rehetra teo amin'ny ora sarotra, ny 50:50 zao ny voalaza teo hoe ary samy nandao azy izy rehetra ka nandosy. Lay tovilahy kely anankiray aza tediavin'olo samborona navelony teo ny akanjo ny tanjaka. Rehefa mandalo azy sarotra tokoa manko ny fanarahana ny tompo, dia mandahan'i Jesosy ny olona. Impiry nandahan'i Jesosy ianao ry kristianina? Raha kristianina ianao miaino zao zavatra zao, zao tenin'Andriamanitra zao, impiry efa nandah azy?
eo nefa ny zavatra mahafaly ry havana tamin'ny fotoana io nandositra ny mpianatra ary petera koa aza nandositra saingy tataoriana rehefa nomena azy ny hery ny fanahy masina azo hery ianareo amilatsahany fanahy masina aminareo dia hoy paoly raha nanoratra izy iza no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i kristy paoriana va sa fahantrana sa fanenjena sa loza sa sabatra nahoana satria rehefa tonga olom-bavaka izy rehefa niaraka tamin'ny tompo marina izy tsy nandao an'i jesosy intsony ka na dia fantany aza satria nylazainy fanahy masina taminy hoe raha ho any jerosalema ianao dia izao anie no anjoanao hoe mitomany azy ny olona hoe aza makany ianao ry paoly io aza makany ianao fa hoy izy asan'ny apôstôly raiky amin'roapolo andinin'ny telo ambin'ny folo nahoana ianareo no mitomanika mampangorakoraka ny foko voninao tsy ny hahafatotra ihany fa ny faty any jerosalema ko aza ho voninahary sy anaran'i jesosy ry havana raha mandao an'i jesosy aza ny olona ianao aza mandao azy e tsy fotoana ny fandaozana an'i jesosy intsony zao ho avy tsy hoely izy tsy fotoana fandaozana azy intsony zao fa fotoana hiazonana azy fotoana hiarahana aminy fotoana hifikirana aminy fa tsy hoela mitsofina ny trompetra hiveriny eny amin'ny rahony lanitra ny zanako handray ny azo any aminy izy ary noho izany aza ilaozana intsony jesosy e aza mandao azy jesosy ne tsy mandao e ny olona ny mandao an'i jesosy fa izy tsy mandao raha mbola vonina niaraka aminy ianao engany e ka rehetra izay nandreza ho afatra izao dia ilaza hoe naiza naiza jesosy ty hitondrana aminao hiara-mandeha aminao hatr'izao jesosy ny oriko tokoa raiso ny tanako atolotro anao atolotroko tanteraka anie zany fa voninahitr'andriamanitra ireo malagasy miara-mandeha amin'ilay kristy lakany ivavaka isika tera sy nilaza ary ny voninahitra raha eo dia atolotra ianao noho nanyrahanao ny zanakao dia tiantany hamonjy anay ho môdely teo amin'ny nofo alainay tahaka amina olom-bavaka azy mpio izahay mpamonjy eo mba hanana izany fanahy mivavaka izany tia vavaka miaraka aminao amin'ny fotoana rehetra dia ho voninahitra sy anaranao ny firenenay entinay ambavaka miaraka aminao jesosy ary ianao no anasitrana ny taninay satria ho feny malagasy sy mandositra anao ny firenenay tompo ary ny mpitondra anay indrindraindrindra dia ho mpitondra tia vavaka mivavaka raha miditra ao amin'ny boraony mitondra mbavaka ny asa izay ataony satria mpanompo miara-miasa aminao mpamonjy eo amin'ny anaranao manaovanay izany.